mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny alahady fahasivin'ny volana aprily 2023 amin'ny ora maraina hatramin'ny alatsinainy fahafolon'ny volana aprily 2023 amin'ny ora maraina. Tsy misy ny filazana manokana mahakasika ny alon-drano na izany ara tokony hitandrina hatrany isika mpampiasa ny ranomasina indrindra ao anatin'ny oram-baratra. Morontsiraka atsinanana, Cap d'Ambre hatrany Cap Est, anorana miatoato ny andro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adino mpanonjana na an'onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja manodidina ny iray ka hatramin'ny 1,3 metatra. Cap Est hatramin'ny Mahanoro, anorana miatoato. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny andro rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora, hatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray. Adino mpanonja ny ranomasina avy ny onja raika hatramin'ny 1,5 metatra. Manoratra ny Taolaniaro, anorana tandrifin-drahona ny andro, ho avy atsinanana amin'ny ankapobeny fitsokan'ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora, ho avy atsinanana na avaratra atsinanana kosa avy eo ka ho 9 ka hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina avy ny onja 1,3 ka hatramin'ny 1,5 metatra. Taolaniaro hatrany Cap Sainte Marie, andrahona tsitokotoko ny andro, ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 19 ka hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora, An'Onjabe ny ranomasina, avy ny onja 1,5 metatra. Morontsiraka andrefana Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent, ho maina amin'ny ankapobeny ny andro, ho avy atsimo ny fitsokan'ny rivotra ka ho 19 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora, An'Onjabe ny ranomasina, avy ny onja 1,3 ka hatramin'ny 1,5 metatra. Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André, hisy tandrifin-drahona vitsy manamorona ny faritr'i Melaky ho maina ny ankoatr'izay, ho avy atsimo amin'ny ankapobeny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora, adim-panonja ny ranomasina haavon'ny onja manodidina ny iray metatra. Cap Saint André hatrany Analalava, anoran-tandrifin-drahona mety harankotroka ny alina, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 9 ka hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho tony na adim-panonja an-dranomasina avon'ny onja ho latsaky ny aotra faingo valo metatra. Anoran'ny tandrifin-drahona mety harankotroka ny alina sy ny faran'ny fe-potoana ao anelanelan'ny Analalava ka hatrany Cap d'Ambre. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra manakaiky ny Cap d'Ambre ka ho 19 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hiovaova kosa any an-kafa ka ho 9 kilometatra isan'ora. Ho tony na adim-panonja an-dranomasina avon'ny onja ho latsaky ny aotra faingo fito metatra.